Ya ya, le bado, 29 mars 1947, donjajao andreo mahery fo. Ya, ya, ba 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 ba. Samy fitiavam-pirenena, masamato ny folo lamba mena, raha tsy samy tsisy ny fahaleovantena, Malagasy maitso fotsy mena. Samy fitiavam-pirenena, masamato ny folo lamba mena, raha tsy samy tsisy ny fahaleovantena, Malagasy maitso fotsy mena. Na dia ho avy aza ny pointy sy hitondra ny tantara, tsy mba azo adinoina. Raha tsy nisy tolona, tsy nisy ny fafahana. Tantarany efa lasiny, tsy azo fafahana. 29 mars 1947, niady amin'ny fafahana. Tamby 12 alina tao Moramanga, nanjenesan'ny sy ny tapatapa. Tsorona amin'ny terrain PVS sy Menalamba, anavona cimotique, service de la main d'œuvre pour le travaux intérêt général. Malagasy tsy nanaiky resy, nandefa ambony moral. Tifirina tao anatin'ny wagon ireo Malagasy mahery fo tamin'izany, tia tanindrazana, nanolo tena. Samy fitiavam-pirenena, masamato ny folo lamba mena, raha tsy samy tsisy ny fahaleovantena, Malagasy maitso fotsy mena. Samy fitiavam-pirenena, masamato ny folo lamba mena, raha tsy samy tsisy ny fahaleovantena, Malagasy maitso fotsy mena. Fazamena sofina reo nytifitifitra, basitsompoka antsifotsifitra, bola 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 lasa rano. Tantara tena nisy zany fa tsy hoe angano. Afenina ny zaza mambehivavy, ny vatan-dehilahy no alefa miady. Malagasy mba madika no nanota fady, tifitra vataraka, nanatena rano karanja no naraka, ripatripaka ntsipatsipaka, maty jiaby tsy misy memitseo. Tsy manaiky resoa, tsy maintsy miady, miaramila potaka. Maty ho aniza? Ho an'ny tanindrazana. Maty ho aniza? Ho an'ny tanindrazana. Maty ho aniza? Ho an'ny tanindrazana. Ho an'ny tanindrazana. Samy fitiavam-pirenena, masamato ny folo lamba mena, raha tsy samy tsisy ny fahaleovantena, Malagasy maitso fotsy mena. Samy fitiavam-pirenena, masamato ny folo lamba mena, raha tsy samy tsisy ny fahaleovantena, Malagasy maitso fotsy mena. Samy fitiavam-pirenena, masamato ny folo lamba mena, raha tsy samy tsisy ny fahaleovantena, Malagasy maitso fotsy mena. Samy fitiavam-pirenena, masamato ny folo lamba mena, raha tsy samy tsisy ny fahaleovantena, Malagasy maitso fotsy mena.